Dia faly miarabantsika rehetra ndraika, elaela tsy fampiserasera teto amin'ity Facebook ity noho ny antony manokana. Dia io mipetraka fanontaniana eo amin'io zavatra soratako io hoe mba roviny ity tanintsika ity no ilamina sy androso tahaka izao. Ampiseho fotsiny zany hoe inona zany hoe tany mandroso, inona zany hoe tany milamina zao. Jereo nareo, tsy hisy taitra ireo voron-dia ireo, fa reo izy ireo mipetraka soamantsara satria tsisy olona manadalana azy, tsisy olona misambotra azy, tsisy olona mamono azy, tsisy olona misambotra azy. Zany ny atao hoe filaminana. Na ny biby ary zany dia miaina milamina ampitoniana tanteraka, tsy misy tahotra na ny kely. Zao hitanareo zao, tsisy ray metatra amin'ireto vorona reto fa dia matoky izy fa tsy hanao ratsy azy, tsy hanao ratsy azy ahako. Dia zao hitanareo zao mipetraka soamantsara zao, izy mipetraka soamantsara zao ny atao hoe tany mandroso zao. Mba misy zavatra milamina iainan'ny olona, ampilaminana, tsy misy marina ny fiainana tsy maintsy mirotoroto mihazakazaka sy anina foana ny fiainana na aiza na aiza, fa izao ny filaminan'io. Dia ho asehako anareo zany hoe fitaterana amina tany mandroso milamina zany, fitaterana faran'izay tsotra, tsisy zavatra sarotra hoe andeha zavatra anina be ianao, fa dia amin'ny tany mandroso mirindra ny fitaterana, misy tsara ny lalana, misy ny tsy tramway moa efa ela be misy nampanantena an'ilay tramway fa tsy mbola hitantsika hoe inona zany tramway, fa aty misy ny atao hoe métro, misy ny atao hoe RER, misy ny atao hoe TGV. Dia ny fitaterana no miandry ny olona fa tsy ny olona miandry ny fitaterana. Zany hoe efa mirindra ara-dalàna daholo ny fomba rehetrarehetra fitaterana dia mandeha milamina, tsisy mikorotana ny fiainan'ny olona na dia olona anaty arany amina tanàna anankiray. Reny zao ny bus miandry ny olona fa tsy ny olona miandry ny bus. Zay mba zavatra tiako zaraina kely vetivety zany amintsika rehetra. Toy izao gara ty zao, garana RER. Dia reto mivoaka ny gara ianao dia efa misy ny anina bus, terminusna bus izay alehanao rehetrarehetra. Dia efa hoe andeha Varia ianao, andeha Atsinanana ianao misy, andeha Akandrefana ianao misy, andeha Anatsimo ianao misy. Io fahazovan'ny RER toy ny bus toy zao. Zay feno dia lasa dia miandry indray ny manaraka dia zay, fa dia zarana vetivety an'izay zavatra kely dia kely zay mba entina ampisaina an'ireo tondra mba hifantoka amin'ny tena fiainam-bahoaka, satria rehefa nandalo vetivety tany tanàna dia nahita ny zava-misy ary tena zavatra tsapa dia mbola lavitra n'izany hoe fitoniana, filaminana sy fandrosoan-drano ny tanintsika. Tena lavitra ary tena voamemana lavitra, satria ao anatin'izay firy-taona izay narakaraky ny andalovana tany ny tanao ianao avy aty alavitra no mahatsapa hoe ahoana marina ny zava-misy eto amin'ny firenena. Ary tiana hitanao mihitsy manao fampitahana hoe nanahoana ny tsara sa ny ratsy. Dia za aloha nitsoriko
dia ny ratsy tanteraka lasa reny zao ny bus voatonga ny ratsy tanteraka satria na ny rano zay tsy de nisy olana taloha raha zao amin'izao fotoana lasa zavatra tena hoe denrée rare, zany hoe tsy maintsy manana moyen no vao manana azy. Fa de niaty tamin'ny bidon jaune koa ny tena tany tatitra rano, miady amin'ny rano sy ny zika sy ny bidon jaune sy ny siny be, ka mamerina ny fanairana nyreto mpitondra fanavozana. Nareo no andrandraina hitondra an'izany fanavozana zany, marina fa sarotra manavotra ny firenena io satria efa latsaka ambany loatra tsika, ka nareo nefa nandray andraikitra dia any aminareo miangonan'ny responsabilité rehetrarehetra. Tsy mandeha io dia nareo ary mahatatesy nareo fanakianana satria rehefa mitondra ianao tompon'andraikitra dia tokony hazaka an'izany fanakianana zany, fa tsy vao misokatra amin'ny vavan'ny olona dia enjehany otrany rehetrarehetra. Eo zao vao nisokatra ty Facebook ty dia misy mbola mirediridy mampiseho ny sarin'le colonel PRRM sy Rajoelina dia hoe iza ny fidinareo, fa mitapy ve le malagasy efa lasa adala ve tsika sa efa tsisy atodotsony olona efa filo azo lazainy hoe inona mafilo azy to, tsisy mafilo azy, olona mpahamadika tanindrazana, mpivarotra tanindrazana, efa reny nataony efa nifampitehiny amin'ny firenena, efa reny mandositra amplantsura amin'ny frantsay reny, mbola inona koa mbola iresahana akory hoe raha mirotsaka ireo dia inona no olona zany efa tsy inéligible vie zany Rajoelina zany raha ny tokony ho izy, tsy raha vao miditra any zany dia any ampigadrana izy ny éligible, tonga dia any antsefa tsy menan'ireo fonja mieritreritrosika sy ny karazan'ireo akory, fa tokony isaintsika malagasy andray an-tanana ny fiainantsika manomboka izao, satria raha tsy hanao an'izany tsika tsisy olon-kafa hanao an'izany amin'ny toerantsika. Ary ny tiako tenenina dia ho avy indray zao le resaka fifidianana sy ny karazan'io raha mbola avelantsika hanao ny ataony ireo CNI sy HCC ireo zay baikon'ny frantsay ireo, frantsay mibaikony ty fitondrana fanavozany ty aloha dia mbola mipetraka amin'ny fanontaniana hoe baikon'ny frantsay ve ry zalahy ireo sa tsy, fa raha tsy baiko, raha ny tena marina dia mbola baikon'ny frantsay ireo, satria ny mamelona mame mivola ny mame manindry mame mibaiko. Ka raha nijery vetivety dia hoe mandroso ve le firenena, misy zavatra marina, misy zavatra mivoatra, misy zavatra hitanao hoe fanamboarana lehibe, tsy ny trano be aloha amiko mifandrosoana, marina fa feno fanamboarana etsero fanotorana tany reny aloha dia magaga hoe ahoana no amezana vahiny alalana anototra ny tanitsika tsy misy faranotra an'ireny. Io ny akamaroan'io dia ny karana na sinoa, trano be mitsangana dia sinoa io, zavatra be mitsangana dia karana io. Totorana daholo ny tanim-bahoaka rehetrarehetra, misy tanin'ny malagasy ara voahidy any anatiny eny le olona mafiady kely dia maty ho azy eo le tanin'olona dia tsy maintsy amety tsy satry. Ka ireo vahiny ireo raha mbola ireo no baika ao amin'ny tanitsika, satria ny karana sy ny frantsay ny nanongana ny Ravalomanana tamin'ny 1904. Ny frantsay ny nampanongana ny Ravalomanana fa tsy Rajoelina mihitsy ny nahongana ny Ravalomanana. Angalana an'le fitondrana, ametrahana olona pondra ohatran'ny Rajoelina, ary hatramin'izao dia mbola tsy fantatra raha tena hoe ireo marina ve mbola mibaiko an'ity fanavozana ity, satria
raha mbola plan B amin'ny frantsay ihany io fanavozana io dia tsisy zavatra iova zany eo amintsika, satria efa ireo karana sy sinoa sy frantsay ireo no antsoina hoe état profond, zany hoe reo no tena fahefana eo ambonin'ny fahefana, reo no mibaiko ireo mpitondra antsika. Matoa tsy afaka misotro rano ny malagasy sy manjakazaka ohatr'izao ny vahiny eto amin'ny tanitsika, ka nahita maso nandinika nijery matoa manao izao fanambarana izao, fa dia izao midisa miaraka amin'ny resaka amiko eto zany enonareo mitabataba zany, reny no ara moa izy tsika any amintsika. Io zao misy olona manena azy sakafo, dia hitanareo amin'izany zany hoe miaina anatin'ny filaminana sy ny fandrosoana, ka dia mirary soa sy ny tsara ho an'ny tanindrazantsika, mirary soa ary mampahery anareo mpitondra. Hatreto mbola tsisy hoe manenjika tanteraka za fombako nanenjika tamin'ny Rajoelina aloha vao nametraka tongotra teo amin'ny fitondrana iny tamin'ny 2024 za voalohany nanenjika an'iny mandrakizao. Fa mila mampiseho nareo mpitondra ankehitriny fa ho an'ny vahoaka marina ny fisianareo, ary raha ny tena izy ny fitondrana fanavozana io tsy resaka andravina ny olona ny firenena io, satria na zato taona ary nareo hitondra eo anao tetezamita eo tsy ao ravina ny olany Madagasikara io, satria ny antony raha mbola amin'ny frantsay sy mivahiny mbola ikenareo sy mibaiko anareo hoe azalany io CNI io, azo ovainy io ACC io, ty atao premier ministre, ty ataovy an'izao, tsisy anjara zany eo amin'ny tanitsika io. Ka mampahery anareo andray an-tanana ny tena hoe fiainam-bahoaka, hoe ny vahoaka marina no nametraka antom-pisinareo eo amin'ny fitantanana io, ary farany dia tsy resaka hoe fifidianana no anovany tanitsika io, raha izao zava-misy sy mitranga hita sy ary azo tsapataina an'izao, fa mila ny fahamarinana, mila intégrité, mila an'izany hoe honnêteté an'izany hoe mpitondra izany, ary tokony averina ao anatin'ny lohanareo inona mission napetraka amin'izao fitondrana fanavozana izao, dia ny amerina ny fahamarinana, amerina an'izany hoe tandalana, hoe tena misy lalàna tsy misy mifanararota-pahefana sy tsy maty manota ohatry ny teo aloha, fa lalàna maneho hevitra. Mission nomenanareo voalohany dia hanao an'le concertation nationale, ahitana hoe inona no etaeta-po ny vahoaka malagasy hitantanana an'izany Madagasikara zany, amezany rehetra ny heviny sy ny sosikeviny, ary zany dia tena tokony zany natao faran'izay aingana indrindra, satria raha variana mbola andeha hoe ianao no andeha hanao amahany problème ny rano ny angovo sy ty lalana sy ny karazany rehetra ty na omena 100 taona ary ianao amin'ny fitondrana tsy lanim-bahoaka, tsy lanim-bahoaka nareo, tsisy vahoaka nametraka anareo teo, dia tsisy zavatra anjara eo, ary raha mbola hanao ohatrany nataon'ny Rajoelina ihany nareo, karakara fifidianana, ny olona efa mitondra ny tetezamita ihany no hirotsaka ho kandida rehefa avy eo, dia mazava ho azy fa nareo no sady polisy no volera, nareo zany no sady mandidy no anapaka, ohatrany nataon'ny Rajoelina ihany, tsy ampy-taona izy ny fenony ny taona ny nampidiny hoe afaka mirotsaka filoham-pirenena vao 4 taona. Zao indray maheno hoe tsy mahazo miditra ny olona efa be taona, zavatra tsy mamerina ny zavatra efa nisy teo aloha nareo raha izany no ataonareo.
fa raha te hampandroso ny firenena dia manavao ny toe-tsaina, miverina amin'izay fahamarinana tanterak'izay mandinika anao zay mampandeha aingana, indrindra ny fifidianana madio sy mangarahara, mba hisiana mpitondra tena lanim-bahoaka, lanin'ny vahoaka malagasy marina, fa tsy hoe mpitondra zay lanin'ny mpanjanatany, lanin'ny frantsay sy lanin'ny karana, zay ireo no miaro ny tompontsoany amin'ny firenentsika io. Satria raha mijery ny zava-misy ianao ny fandrosoanao Madagasikara dia tsy fandrosoan'ny Madagasikara fa fandrosoan'ny vahiny ao anatin'ny Madagasikara. Eldorado amin'ny vahiny Madagasikara amin'izao fotoana izao, satria goragora, tany totrany tsy misy lalàna, azo atao daholo zay adalàna sy agegena rehetra ity, tsy fanarahan-dalàna ataon'ireo be vola, dia nefa rany dia tsika miapotika, rendrika hatrany ny vahiny ny manan-karena, ary rehefa manan-karena izy dia matanjaka anazy ny fahefana, efa eo am-pelantanany daholo ny antoky ny fiainam-pirenena rehetra, ny infrastructure rehetra, na industrie na ny télécommunication, ninninona efa eo am-pelantanany daholo. Ka raha vao tsy miovitsika ary tsy mandray ny fiainantsika no avy amin'ny firenentsika tanana, fa mbola anaiky ho manipulena, ho viravirain'ireo be vola ireo izay tsy aro afa-tsy ny tompontsoany. Satria ao Madagasikara ny olona manana tompontsoa ao amin'izao tsika miteny izao dia mivahiny, tsisy afa-tsy izay, tsisy tompontsoa amin'ny malagasy ao Madagasikara, na ny ray silako mainty zakan'ny lalitra ro fitenenana. Ka tokony ho tonga saina daholo tsika vahoaka, ianareo mpitondra koa, tsy pazana an'izany teny ampahendreny izany, tsy resaka fanenjehana izany na resaka fanakianana, fa filazana ny zava-misy, mba hahatonga saina anareo fa anareo ny tompony andraikitra dia raiso ny andraikitrareo, amerina amin'ny firenena amin'ny laoniny, amerina izany Madagasikara zany amin'ny malagasy. Satria raha mijery any ianao amin'izao fotoana, ray volana sy tapany teo ny antondihako tany nisy fahoriana tany tsy maintsy natrehana, tsy misy amin'ny malagasy intsony io, mijoalajoala ny tranony vahiny, mijoalajoala ny centre commercial, mijoalajoala ny trano be ny karana, ny sinoa sy ny karazany. Etsy anilany etsy trano kely malagasy, trano bidonville, amboarina amin'ny fanitso, anatina tany nionaona tapitra ny tetsemana totofana ny tany, dia vao miakatra ny rano dia any anaty onaona matory sy miaina. Zany ny zava-misy sy tsapa, ary hita erak'izay ale rehetra. Tsy antsika malagasy itsony ny firenentsika. Raha mitoy izao afaka kelikely dia ataon'ireo vahiny ireo anjorom-bala sika, fa tokony isaina tsika vahoaka, ianareo mpitondra, raha mbola mieritreritra anareo hoe ho mpitondra marina, sy hoe anasoa sy anavotra zany Madagasikara zany, ka dia manao mandram-peona vetivety indray fa tsetsasetsa tsy aritra kely iny, satria feno tokoa ny maso, feno ny fo, mahita ny fahoriana, ary niaina ny fahoriana fa tsy hoe nahita fotsiny. Nahita an'izany ohatry ny ahoana zany fijalian'ny vahoaka malagasy zany, na resaka ao amin'ny lafim-piainana rehetrarehetra. Ka dia manao mandram-peona vetivety antsika rehetra indray, fa dia veloma tompoko lahy sy tompoko vavy.